Aigle d'or dia tsy manadina ireo mpifankatia ka manolotra porte-clé vita amin'ny hoditra miendrika fo mahafatifaty ery. Aigle d'or manolotra anao ny vaovao. Faly manolotra ny arahaba ho antsika ny tokantrano indray amin'ny ity hariva ity ary manasa antsika hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Naneho hevitra mikasika ny ady ao Ukraine i Radanoira Julien mpahay fifandraisana iraisam-pirenena nambarany fa tokony tazona ny tsy fiandaniana i Madagasikara. Andeha arahintsika ny fanehoan-kevitra eo amin'ny sarin'ny Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Tokony tazona trandry ny tsy fiandaniana i Madagasikara ao anatin'ny raharaha Ukraine araka ny hevitra Radanoira Julien mpahay fifandraisana iraisam-pirenena no sady efa minisitra teo aloha tsy tokony mihitsy ampiseho fiandaniana ho an'ny Russia na ho an'ny tandrefana. Madagasikara membre pays non aligné mbola tsy fony zany hoe pays ny fikambanana pays non aligné zany mbola misy une trentaine de pays zany ao anatiny dont Madagasikara. Dikan'izany zay tokony hamafisina amin'izao zavatra toedraraha miseho any Ukraine zao. Tsika manko raha hoe anohana ny hoe condamné anameloka ny Russia dia tandremo tsara fa misy vokany lalina be zay satria Russia zao no an'ny lehibe firenena no miteny hoe anohana Madagasikara raha hitaky an'le nosy malagasy zay giaza frantsay hatramin'izao. Ary tandremo fa mety tetika frantsay io zay mihitsy ny politique mody miafina atao anatin'ny hoe Allemagne ny occidentaux d'une manière générale zany hoe ny Allemagne, ny Suisse, ny Union européenne sy sisa aza tonoina fa ny anisan'ny lehibe ao anatin'ny Union européenne dia Frantsa sy Allemagne. Dia mety tetika frantsay io mba hisarahantsika amin'ny Russie satria anahirana azy raha hoe hitaky an'le nositsika dia ampin'ny Russie. Zay zany le izy raha ohatra indray tsika ka tsy condamné ny Russie fa ohatrany hoe anohana ny fiekevitry ny tandrefana. Zay zany le izy tandremo fa veritsika namanato. Ary raha anohana ny Russie indray tsika tsy azo vola ndraiky io atsy amin'le bailleur satria bailleur atsika occidentaux daholo ny akabiazany. Anjara amin'ny Madagasikara zany mandrafitra ny diplomasiany zany hoe neutralité prudente zany hoe tsy momba ny atsy na ny ery fa afaka miteny kosa ianao hoe tsara raha mahita vahaolana ny Ukraine sy Russia amin'ny toejavatra misy any Ukraine amin'izao fotoana izao. Namarany Radanoira Julien ihany koa fa tokony anaroatra ny fisian'ny crise Covid-19 sy ny ady ao Ukraine Madagasikara anamafy ny fitakiana ny izay parsa ary ampitombo ny famokarana anatiny indrindra eo amin'ny lafiny fambolena. Akina ny fitondram-panjakana malagasy hoe hitaky an'le nosy ve zao sa rovina fa ino moa zany tokony tohizana any hatramin'ny voalohany ka hatramin'izao io tsy inona maharitrahatra ihany. Zareo zao ny Maurice nge zao efa nanometraka saina any amin'ny île Chagos, le Chagos le tediaviny takiny amin'ny Britanika amin'ny fotoana zao. Eritrereto fa zany ny olona tsika mbola mitaredretra zany fa tokony efa ho accélérera foana io zavatra io. Fa zay koa sara dinenako hoe inona natongava militaire frantsay eto Madagasikara. Zany tsara dinena daholo hoe nahoana tsy ONG frantsay ny tonga fa miaramila frantsay le amin'le hoe fanampiana any amin'ny ireo trabola rehetra eo. Voalohany tiana ampiseny tiany frantsay ampisena vahoaka malagasy fa tsy mahavita azy aloha ny tafika malagasy satria miandro ny fanampiana. Faharoa ny fitondram-panjakana mihitsy no firy frantsay hoe jerevanareo vahoaka fa ny fanjakana ato aminareo tsy mahavita vitanay. Zany tokony ampieritreritra antsika daholo zany rehetra zany. Tadidio fa ny socialiste pays socialiste taloha raha misy catastrophe ohatran'io tsy miantso tandrefa za mihitsy izy satria reny alika mitonga hoe mijery hoe olona matsy nikarazanireny mitondra colis be reny dia mitifitra daholo ny manodidina rehetrarehetra makasary zany. Reny zany resaka géopolitique indray zay zavatra ka tsika zany mila maino amin'ny zavatra rehetra miseho. Tokony atao Madagasikara raha fa ohatra hoe tsy mba niatsy naneroa ianao dia tokony hifototra ohatra nataon'Andriamanitra hoe nisian'le Covid mbola misy an'ity guerre any Ukraine ity koa anjara antsika no fototra amin'ny zavatra misy eto amintsika.
hoe pays agricole Madagascar plus de 40 millions d'hectares zany ny terre cultivable eto Madagascar 10% fotsiny voavotra manaka ty ny androany tsika zany zao efa nataon'ny SADC hoe grenier de la SADC sombotry ny SADC Madagascar nataon'ny COMESA koa hoe sombotry COMESA nataon'ny COI sombotry COI tsika mandraky ty ny androany nefa manavatra vary nefa tsika matotsika nataon'ny olona zany eritreretin'ny olona fa hoe mahavita azy Madagascar eo amin'ny lafin'izany fambolena vary zany ireo no atao dia mba ho tombontsoa ny toe-karena malagasy araka ny fanazavana ny hoe tsy ny radanoara Julien